faly miarabanao any tokantrano zay mijery sy manaraka ny télévision malagasy indray amizao alahady tolakandro izao miainga mivantana avy aty amin'ny kianjan'ny Makido Madagasikara indray ny fandarana live sport ny amin'ny androany ankasitrahana sady ianao any tokantrano zay nisafidy anaraka anay ijery ny télévision malagasy amizao alahady felatsasatra izao ny taranja bola lavalava indray no entinay aminao zay ionany ao anatin'izany hoe gold top 20 zay ionany avany ekipany Ambohimanarina sy ny Antsalovana samy goavana tokoa reto ekipa reto ao anatin'ny vondrona manampy amin'ny fitantarana izay lalao izay ho anareo any tokantrano dia maître Nesta miarabanao Nesta miarabanao dia miarabantsika ny tokantrano tsiraray avy ihany koa izay manaraka ny ity baolina ity izay inona fa dia hiady koa ity lalao androany ity raha tsara patsahivina kely angambany hoe manahoana ny isany reto ekipa rototo reto ao amin'ny vondrona misy azy eo satria amin'ny vondronaamy misy an'zareo tao anaty vondrona moa zany aloha efa hitantsika zao ihany aloha ireo 12 mijoro voalohany ao eny ambonin'ny kianja ary dia lasa moa zany ny lalao VTMA zany hitantsika teo ny anarany numéro 1 Nomena, numéro 2 Gérard, numéro 3 Mampionina, numéro 4 Mario, numéro 5 Ibrahim, numéro 6 Papouze, numéro 7 Roland, numéro 8 Mami, numéro 9 Michel, numéro 10 Tutsu, numéro 11 Sulu, numéro 12 Nasulu, numéro 13 Tutsu, numéro 14 Yandri, numéro 15 Natenaina. Toy izay ny ekipa mandrafitra ny VTMA lalao ihany koa tsy akiandriandry fa efa manomboka mafana dia mafana mangotraka ety aminay ety amizao alahady tolakandro izao ety an-kianjan'ny Makido Madagasikara reto samy ao anatin'ny vondrona reto Nesta mitarika vonjomaika ihany koa ny asa amizao fotoana izao raha tsy forfait ny ekipa nisy kara tsy nandray anjara moa zany tamin'ny andro faharoa izay nilalovan'izy reto tamin'ny heriny toy izao mitarika amin'ny isa 7 amin'ny vondrona misy azy zany ny asa ary ny VTMA dia manana isa ray ny lalana faharoa zany dia ny USA manana isa 5 zany satria nandresy zany moa ny USA akady fotsy teo fa lasa moa zany ny lalao am'izao fotoana izao fa misy penalité ho an'ny zareo VTMA dia lasa ny daka baolina ny atao penalty tosy moa zany baolina zany na navoaka tosy avy hatrany dia tosy mazava ho azy ho an'ny zareo asa Ambohimanarina ihany ampatsavina kely ny mpitsara mitantana ny lalao ny mpitsara afovoany izay hitantsika amin'ny sary zany dia Andriamato Pascal ny mpitsara anjorony dia i Jean-Baptiste Augustin ny mpitsara anjorony anankiray ary ny anankiray kosa dia hitantsika ny tsoarana ny etsy amin'ny table moa zany dia misy ny Tsiori ary ny coach arbitre zany dia misy ny Tina Randrenarson dia milahatra moa zany ny ao amin'ny tosy mbola tsy mandeha amin'ny baolina tosy ho an'ny zareo VTM Antsalovana dia lasa baolina lasa ny ary dia lasa ny adversaire moa zany le baolina teo dia manao en avant dia lasa ny Antsalovana indray baolina dia miditra ao anaty avant dia miforona mêlée spontané dia any amin'ny Michel zany demi de mêlée zany dia mbola mêlée spontané ihany ho an'ny zareo VTM Antsalovana dia zay vao mivoaka aty amin'ny lalana fahafolo aty baolina dia misokatra be aty amin'ny 3 quart aty misy placage zany fa dia mivotsitra moa zany placage zany dia lasa ny zareo Antsalovana ihany baolina dia nanao en avant manao arrêt de jeu ny arbitre misy inona misy acte de misy brutalité zany misy brutalité na misy famelezana nataony zareo asa dia manao tatitra ny mpitsara anjorony manao tatitra amin'ny mpitsara afovoany vita ny fampiresahana izy mirahalahy dia nampiantso na kapitaine Ambohimanarina ny mpitsara dia fampitandremana ambava aloha zany no azony iny fampitandremana ambava no azony mpilalao ny asa Ambohimanarina teo fa dia penalité mazava ho azy ho an'ny zareo VTM Antsalovana eo mitsipika ny centre mihitsy misy an'izany dia lalao vinaingana amin'ny baolina dia miforona molina ho an'ny zareo VTM dia manosika mandeha molina aloha mbola mandeha ihany molina ho an'ny zareo VTM ary mandeha mafy mihitsy amin'ny molina zany lasa lavitra le molina dia latsaka en avant indray ny baolina tsy voatahirin'ny zareo VTM le baolina teo fa dia latsaka en avant mêlée mazava ho azy ho an'ny zareo asa Ambohimanarina eo amin'ny fisasahan'ny kianjan'ny Ambohimanarina no misy an'izany mêlée zany
ny andry zareo zany no anao ny introduction amin'ity mele ty. Dia mirafitra moramora mele dia zay vao ampidirina ny baolina mampiditra ny baolina ny demi ana manarina ity dia mivoaka ny baolina dia taka be aty aloha aty mitady tosy nahita sa tsy nahita tosy dia manao pressing mbo manarina zany fa dia any amin'ny atsalovana aloha ny baolina dia lasa koa fa dia votsitra daholo zay plaquage rehetra mandeha aloha zany dia any amin'ny fa dia latsaka indray ny baolina fa soa ihany fa tsisy anava mandeha ozy mipitsara dia taka ny atsalovana amin'ny piscinette kely ao aloha ao voaka tosy ho andry zareo ambo manarina eo amin'ny aloha kely ny tsipiky ny 20 metatra dia amin'ny tany zareo ambo manarina misy an'izany tosy zany tosy ho an'ny ambo manarina. Efa manomboka tafiditra amin'ny mpilalao rotota, efa manomboka miady ny lalao. Larana faharoa ny ambo manarina no ny tosy. Ya. Terina ny ponitosy teo dia molina ho andry zareo ambo manarina dia mamoaka baolina any amin'ny larana fahafolo. Larana fahafolo daka be aty aloha aty tsy mahita tosy aloha fa dia any amin'ny antenaina ary dia ratsy ny tolotra dia nanao navary zareo ambo manasara VTM atsalovana dia mele ho an'ny ambo manarina. Samy nanary tosy rairay avy aloha zany ny rotonta teo ary araka ny lazainao teo nesta dia efa tafiditra soma tsara daholo ao anatin'izany lalao zany roa reto rotonta eny ambony kianja ireto izay manao fotsifotsy ny avy any ambo manarina ary ny avy any atsalovana kosa ny manao mavomavo zao hitantsika izao. Tsara omenantsika ihany koa ngamba ny composition zareo ambo manarina reto. Numéro 1 Zaki, numéro 2 Terry, numéro 3 Gogo, numéro 4 Kamana, numéro 5 Naina, numéro 6 Bala, numéro 7 Bolo, numéro 8 Nakarawa. Yafafa le anarana, numéro 9 Tiji, numéro 10 Rabibi, numéro 11 Takil, numéro 12 Mansara, numéro 13 Mainty, numéro 14 Tsiri, numéro 15 Sako. Zay ny mpilalao ny ambo manarina no miakatra voalohany eo ambony kianja. Raha reto ekipa avy any ambo manarina reto zany dia Ejika aloha zany anisany mandrafitra Maki Junior ary anisany dia tanora tokoa mandrafitra an'izany asa atsalovana izay nesta aloha asa manahoana ny ao amin'ny VTM maromaro ihany tamin'ny taona lasa iny présélectionné tao anatiny ary anisany hoe tanora ihany koa reto ekipa rotonta eny ambony kianja reto. Marina tokoa an'izay ary anisany manatombo rehefa mampilalao tanora eo ambony kianja amin'ny resaka tanjaka moa zany satria lasa aloha ny baolina zany amin'ny ambo manarina ary amin'ny anatin'ny 22 mètres zareo ambo manarina ny baolina amin'izao fotoana izao dia daka miala tany aloha dia aty aloha be aty amin'ny tanin'ny atsalovana dia manahoana mivoaka sa tsy mivoaka ao anaty amby andry zareo atsalovana zany ary dia nitsindriny fotsiny tao baolina moa zany dia mazava ho azy fa renvoi 22 mètres ho andry zareo atsalovana. Tiana manamarika fa raha mivoaka direct tany amin'ny touche de but na tany amin'ny ballon mort ny baolina iny dia mele tany amin'ny andakana fa soa ihany ho andry zareo atsalovana zany fa tsy mivoaka izy fa janona tao anaty amby dia lasa baolina amin'izany efa any amin'ny ambo manarina sahady dia manavatsava mitondra baolina larana fahafiry zany mitondra baolina zany larana fahatelo dia any amin'ny takila dia misokatra ty amin'ny 3 quart dia tratra amin'ny plaquage dia miforona mele spontané dia mamoaka baolina dia mele dia any amin'ny larana fahadimy dia manao zay davandra zareo ambo manarina aloha zany dia misy avantage zany efa hitan'ny mpitsara afovoany misy plaquage tsy ara-dalàna zany mazava ho azy dia pénalité ho andry zareo ambo manarina fa misy arrêt de jeu aloha zany miarrêté chrono ny mpitsara zany hoe misy dia isy mpilalao anatsalovana aloha azo karatra dia karatra mavo voalohany ho an'ny mpilalao any atsalovana zany tamin'ilay fanakanana tsy ara-dalàna teo izay hitantsika amin'ny sary
dia larana fahadimy larana fahadimy ho an zareo atsalovana Ibrahim zany larana fahadimy no nahazo karatra teo an zareo atsalovana ary dia penalité ho an zareo Ambohimanarina dia tsaraina amin'ny baolina makabahana andakan'izany baolina zany larana fahadimy amby folo Zako ho an zareo Ambohimanarina no makabahana andakan'izany baolina zany mifatoka tsara ny lehilahy alohan'ny andakana baolina dia lasa nidaka baolina maty ara-dalàna zay zany no nitoko voalohany zareo Ambohimanarina 3 asa Ambohimanarina mbola tsy nitoko kosa ny VTM atsalovana dia lasa sady ny kodam-vao an zareo atsalovana izy mitady baolina ary dia atsalovana ihany mahazo an'izany baolina zany tsara dia tsara dia ny anahana indray aloha dia voatsorika ny zareo Ambohimanarina amin'ny baolina dia nanao fahadisoana indray atsalovana dia penalité ho an'ny Ambohimanarina eo amin'ny medianina mihitsy dia lasa vaty amin'ny larana ratsy amin'ny plakazy zany fa dia mbola mandeha ny aloha ny baolina any amin'ny zareo Ambohimanarina dia miforona mêlée spontanée mamoaka baolina takilina aty amin'ny larana fahafolo aty dia larana faharoambinifolo dia manavatsava dia tratra amin'ny plakazy dia voadaka ny Ambohimanarina ny baolina tandremo fa ratsy zany ho anatsalovana dia tapaka lalao misinina dia nanao anavany zany zareo Ambohimanarina dia mêlée ho an'ny atsalovana raha ny geste ny mpitsara dia zay le fihetsika teo hoe nanao anavany zareo Ambohimanarina dia mêlée ho an zareo atsalovana mêlée eo amin'ny fisasahan'ny kianjana atsalovana mihitsy no misy an'izao mêlée zao anazy no introduction zany hoe izy no mampiditra baolina ao amin'ny mêlée dia mirafitra moramora amin'ny mêlée dia zay vao mampiditra baolina ny demi dia lasa natsalovana zay vao minjera dia miforona mêlée spontanée dia misokatra ary amin'ny 3 quart indray baolina ho an zareo atsalovana ihany dia efa misy olona firy roa telo fa tsy mety minjera mihitsy aloha zany atsalovana mitondra baolina zany dia miforona amin'ny molina dia mivoakaingana amin'ny baolina aty amin'ny 3 quart tratra amin'ny plakazy dia minjera dia mêlée spontanée dia mivoaka ihany ny baolina dia aty amin'ny 3 quart indray dia miforona indray mêlée spontanée dia tratra ny contrat Zambe dia nanao fahadisoana plaqueur tsy s'écarte ozy ny arbitre dia lalao vinaingana moa le baolina tsy ampy 10 metatra zareo Ambohimanarina penalité le baolina teo tamin'ny voalohany zany dia nalaovina atsalovana aingana dia tsy ampy 10 metatra dia efa nanao fanakanana indray zareo Ambohimanarina dia plus 10 metres indray zany le penalité teo izany hoe rehefa penalité ny baolina zany dia tsy maintsy mihemotra any amin'ny 10 metatra le olona nanao fahadisoana le mpilalao nanao fahadisoana zany hoe le tsy tompona penalité zany mihemotra any amin'ny 10 metatra ka rehefa tsy manaja an'izay ianao dia miampy 10 metatra indray mandroso 10 metatra makany aloha le penalité teo zay no nahazo an'Ambohimanarina ary dia teto zany dia mbola nahazo karatra mavo ihany koa le mpilalao an'Ambohimanarina zay nanao fanakanana tao an'izay latsaky ny 10 metatra zay larana faharoa an zareo Ambohimanarina zany nahazo karatra mavo zany dia Itery na Itery zany na Ivaza zany nahazo karatra mavo zany nanao fanakanana tao amin'ny latsaky ny 10 metatra tamin'le penalité teo dia atsangany atsalovana moa zany baolina zany ary dia ho tsaraina larana fahaenina amin'ny atsalovana no makabahana andakan'izany baolina zany dia ipapozy larana fahaenina no mametraka amin'ny baolina makabahana andakan'izany baolina zany dia ipapozy dia makabahana dia menjera tiana manamarika fa io penalty io dia misy fepotona zany hoe 10 seconde taorinany hoe ho tsaraina izy dia tsy maintsy voadaka amin'ny baolina raha tsy zany dia mivadika mêlée ho an'ny adversaire dia zay mahatonga anatsalovana zany mitazona an'le baolina eto satria dia lany ny fotoana raha mbola menjera io ka ho atsangana indray ary dia raha tsy daka moa zany baolina zany dia tsy niainga fa dia nandady dia any amin'ny
Ambohimanarina dia manao attaque sady Ambohimanarina dia mandaka baolina mahita tosy tsy mahita tosy tsy nahita tosy fa dia mivoaka tosika mivoaka tosy ho an'ny zareo anisany tosy voaka tosy ho an'ny zareo Ambohimanarina satria dia tsalovana no nitato baolina teo dia tsalovana zany mitondra an'le baolina mivoaka tosy dia tosy ho an'ny zareo Ambohimanarina. Anisany hitako hoe nampiavaka amin'ity Gold Top 20 ty andro fahatelontsika zao nanomboka tamin'ny fafitony volana oktobra tany ny andro voalohany tao anatin'ity fedina tompon-daka ny Gold Top 20 ty izay ivoahana any ivelany ary ny solotenantsika tamin'ny taona lasiny nahitana tao amin'ny FTM Masikosfa nampiavaka tamin'ity taona ity dia zay tsy manomana zay raha tsy fanomanana ny tsy tafita satria dia be da be ireo anatin'ny division 1 no resin'ny division 2. Maromaro tokotrany aloha zay satria teo zao dia nahitsika fa savonnerie tropicale dia resiny zareo be masoandro zany hoe tsisy azo amaivanina zany ny mpifanandro anatin'ity top 20 ity fa dia lasa aloha ny baolina zany ho any zareo Ambohimanarina dia miforona mêlée spontané dia misikotra baolina i TJ dia mamoaka baolina dia any amin'ny Ambohimanarina ihany dia tratran'ny placage eo dia mêlée spontané ihany dia mamoaka baolina ihany dia misy fandraisana tsy ara-dalàna zany dia latsaka ny baolina latsaka en avant dia mêlée ho andry zareo VTM atsalovana eo amin'ny tsipiky ny centre eo misy an'izany mêlée ho ana atsalovana zany mbola mitarika amin'ny 3 minitra aloha zany zareo asa Ambohimanarina 20 minitra zay ny lasa 10 minitra ny lasa mbola 3 minitra ho andry zareo asa Ambohimanarina fa dia lasa aloha ny mêlée dia aty amin'ny zareo atsalovana dia tratran'ny placage eo mbola tsy menjera dia zay vao menjera dia miforona mêlée spontané dia misy contrat zany be tsy ara-dalàna aloha zany ataony atsalovana zany Ambohimanarina sady misy miditra côté no misy menjera ary aloha amin'ny baolina ary rehefa misy mêlée spontané zany dia tsy tokony hisy mpilalao enjera aloha ao fa tokony hitsangana daholo fa teo moa dia hitantsika fa atsalovana dia nenjera ary aloha amin'ny baolina mihitsy sady nisy niditra côté dia pénalité ho andraro atsalovana zay ho tsaraina ihany moa zany zany baolina zany ho tsaraina atsalovana. Asa Idanive zany larana fahatelo amby roapolo zany dia lasa aloha tsara baolina dia manahoana fa dia vilana moa sady tsy tonga le taka baolina dia any an-tanany zareo Ambohimanarina ihany dia iza le izy telo nomena nomena zany nandaka an'le baolina teo fa efa any amin'ny atsalovana sady ray aloha ny baolina dia manavatsava dia tsara tare zany efa ry amin'ny tanin'ny Ambohimanarina sady ny lalaovana dia mivoakaingana amin'ny baolina ty amin'ny 3 quart tsara tare zany attaque ny atsalovana zany dia ty misokatra ty amin'ny 3 quart dia ny amin'izany amin'ny nomena iny le tsara baolina teo dia tsy mety menjery nomena moa dia miforona amin'ny molina ho andry zareo atsalovana dia manosika ihany dia tsara tare mbola any amin'ny atsalovana ihany baolina fa mbola tsy very aloha hatreto dia mivoaka tosy talohany voaka tosy nefa dia nisy fahaditsona nataony zareo Ambohimanarina dia pénalité ho ana atsalovana manao arrêt chrono indray ny mpitsara le fahaditsona teo moa zany raha ny fihetsika nataony mpitsara teo dia niditra côté tamin'le molina teo zareo Ambohimanarina tiana manamarika zany fa rehefa misy molina na mêlée spontané dia tokony avy any arina daholo no mitsofoka fa tsisy miditra avy aty amin'ny côté zany ka zay zany le fahaditsona hitan'ny mpitsara teo. Asa aloha raha iny ny anaroatra eto fa nisan'ny tsara toerana io penalty misy any nomeny io mba tonga n'ity point io telo ao anatin'izay 20 minitra ilalaovana zay Ernest. Nisan'ny tena tsara toerana ary tokony ho faty fa lasa aloha nitaka baolina manahoana ary dia maty mazava telo atsalovana telo Ambohimanarina mitovy nisany amin'ny solaitra be samy telo avy ary samy lalao 14 moa ny rototo amin'izao satria dia misy karapaotra mavray
zay mijanona mipetraka 10 minitra ny atsalovana ary misy nahazo karatra mavo ray ihany koa ho an'ny zareo Ambohimanarina. Larana faharoa Ambohimanarina i Thierry le nahazo karatra mavo teo dia lasa ny dakabaolina ho an'ny zareo Ambohimanarina dia any amin'ny atsalovana dia tratra amin'ny plakazy eo dia tsara le pasy dia mbola tsy very ny baolina. Zay lasa ny eny atanana atsalovana mihitsy amin'ny baolina zany ny lasa ny zareo Ambohimanarina. Dia gratte le baolina efa plaqué teo Ambohimanarina dia grattena ka atsalovana zany le baolina dia lasa natsalovana nefa ny avy eo dia lasa nanao anavandra ry zareo atsalovana. Nanao anavandra atsalovana mele zany mazava ho azy ho an'ny zareo Ambohimanarina. Miady ny lalao ary mifandanja. Zay ny azo ilazana azy ngambany mifandanja ny ekipa rototo amin'izao fotoana izao. Mele eo amin'ny ligne médiane eo misy an'izany mele zany ho an'ny zareo Ambohimanarina. Dia iza mampiditra ny baolina i Tidji na Erika mampiditra ny baolina Ambohimanarina ary voatosika aloha zany melena Ambohimanarina zany fa dia na izany na zany lasa ny ihany ny baolina. Mbola any amin'ny Ambohimanarina ihany ny baolina dia miforona le mele spontané. Dia mamoaka baolina aty amin'ny larana fahafolo aty dia aty amin'ny larana faharoa folo. Sokatra aty amin'ny 3 quart aty zany ny baolina. Mbola tsy very any amin'ny Ambohimanarina ihany dia daka baolina be larana faraka ambin'ny folo dakiliny zany mandaka baolina zany ao any Ambohimanarina ary anatin'ny 22 mètres zareo. Dia mivoaka direct any amin'ny ligne de balle morny zareo atsalovana le baolina teo dia manana safidy zany atsalovana na izy anao raha 22 mètres na izy safidy mele any amin'le nandakanana le baolina. Zany hoe mazava ho azy zany fa mele no nangatahany zareo atsalovana mele aty amin'ny nandakana baolina ary aty amin'ny tanina Ambohimanarina moa misy an'izany daka baolina zany dia mele zay no safidian'zareo atsalovana zany mele aty amin'ny 10 metatra mandroso amin'ny ligne médiane any amin'ny tanin zareo Ambohimanarina no misy mele. Atsalovana no ampiditra ny baolina ao anatin'izany mele zany. Larana fahasivy natsalovana Michel mampiditra ny baolina lasa natsalovana ny baolina mbola tsy avoakany aloha fa mbola taritiny ihany manatombo izy mitosika mele zay vao mivoaka ny baolina. Dia ary misokatra ary amin'ny 3 quart ary misy combinaison tsaratsara izay nataony atsalovana zany. Dia mivoaka ho an'izy ny baolina mele spontané dia mivoaka ho an'atsalovana ihany dia misokatra aty amin'ny 3 quart ihany ho an'atsalovana. Dia manao jeu d'avant indray fa tsy namoaka baolina aty amin'ny 3 quart dia miforona indray mele spontané. Dia tratra amin'ny contrat Zambie aloha zany dia lasa Ambohimanarina ny baolina tsy isy fahaditsona mihitsy izy mitsara dia lasa dia daka baolina be aty aloha aty miala tany ho an'ny zareo Ambohimanarina dia tonga aty amin'ny anaty 22 mètres ny zareo atsalovana any amin'ny atsalovana ny baolina dia manahoana mandaka sa tsy mandaka dia mbola tsy nandaka ihany fa dia manivatsiva. Dia votsitra koa aloha ny plakazy zay vao manome zay vao tratra amin'ny plakazy dia miforona mele spontané dia any amin'ny atsalovana ihany ny baolina dia mbola tsy mety mivoaka aloha fa dia misy spontané vaovao indray zay vao mandaka baolina atsalovana any amin'ny larana faraka ambin'ny folo dakily zany mitondra baolina zany. Dia any amin'ny Ambohimanarina indray ny baolina amin'izao fotoana. Dia tsara tarehy zany plakazy zany aloha sady avy any ariana koa aloha fa ara-dalàna tsy isy fahaditsona mihitsy izy mpitsara dia nanao fahaditsona i atsalovana zany hoe efa nisy mele spontané teo dia nanao talo anazy alama zany hoe sikotra baolina tamin'ny tana natao anaty mele spontané zany atsalovana zay no hita mpitsara teo dia pénalité ho an'ny Ambohimanarina. Misy mpilalao tsabona aloha dia mijanona kely ny chrono indray misy mpilalao any Ambohimanarina angamba zany tsabonao zany dia somary mijanona kely ny mpilalao mijanona kely ny lalao azo lazaina fa aingana aloha le fomba filalaona ny andanina ny ankilany ny indro kely somary manao faute de main maromaro zany satria betsaka ny mele betsaka zany ny baolina latsaka en avant ho an'ny andanina ho an'ny ankilany
zay ngambany tokony jerevan'ny mpanazatra na andaniny ankilany fa be loatra le baolina fery na latsaka anavant zay mampitsarampitsara nesta moa zany dia efa rahantsika malala fa anisan'ny filohany fikambanana arbitre mpitsara fitsarana ny baolina lavalava zany eto Analamanga ary izy koa dia efa anisan'ny taiza tanora ao anatin'izany baolina lavalava izay fa ity baolina ity ihany koa ity ningoby ity dia mizara roa izany hoe mandeha koa ny any amin'ny faritany misy ny any Tamatavy misy kosa ny any Mahajanga izany hoe izay vice champion sy ny champion no mandray anjara ao anatin'izany gold top 20 zay izay nahatonga nazony GSTA ambondrina fa fandresena nalohana an'zareo Boeny Rio zany niona katy amin'ny Analamanga indray ao anatin'ny vondrona C no misy izay mitarika vonjomaika ao anatin'ny vondrona C nahitatsika ny GSTA vokatra lalao omaly zay faharoa kosa FTM dia anisan'ny maivana dia maivana aloha ny isany ary eto aloha nesta anisan'ny nahagaga maro koa izay hoe nahoana ny isany andrarezana no latsaka izay ratsy fanomanana no latsaka ety nesta zay le niteneniko teo hoe tsisy azo maivanina le mpilalao na ny voaniakatra na ny efa tao amin'ity resaka top 20 ity fa dia samy mampiseho ny heriny daholo ny ekipa tsiraray avy ka tsisy azo maivanina mihitsy fa dia azo lazainy hoe miady ary tena miady daholo ny lalao zay mandeha rehetra ny any atsinanany ihany koa dia miara-mandeha amin'izao tsika fitigora itenenantsika aty amin'ny kianja makidy Madagasikara izao koa ny lalao any Tomasina zany efa mandeha ihany koa ny lalao ety aloha nesta nisan'ny resaka ihany koa hoe niakatra ny niveau an'ny reo ekipa zany hoe ireo club nandray anjara atao anatin'ity gold top 20 ity mazava ho azy satria eo le tanjona ho an'izay mpandresy dia misy ekipa anankiroa zany anao ny championnat ny Océan Indien ka tanjona ngeza be zany ho anna fileovana dia mazava ho azy miakatra ho azy ny niveau satria samy manao ny ezaka daholo ho an'ny ekipa tsiraray avy tsy maty moa zany le baolina nitsarainy Ambohimanarina teo dia raha voa 20 metres ho an'zareo atsalovana dia lasa ny taka baolina dia any amin'ny Ambohimanarina mitady an'izany baolina zany larana fa 13 Ambohimanarina mainty dia mamoaka ary amin'ny sisiny ary izy zany latsaka tany amin'ny Ambohimanarina baolina dia lasa ny zareo atsalovana dia misy pasy maizina aloha zany dia lasa ny Ambohimanarina indray ny baolina dia mivoaka ty amin'ny Tiji dia Tiji mame larana fa firy dia mivoaka ihany baolina dia ty amin'ny Ambohimanarina dia misokatra ty amin'ny 3 quart ny baolina latsaka fa tsy anavant baolina akory dia lasa ihany zareo Ambohimanarina larana fa efatra zany ikambana lasa ny atsalovana ny baolina dia nanao fahaditsona indray izy zareo Ambohimanarina plaqueur tsy nama zany hoe rehefa plaqué ny mpilalao anankiray dia le plaqueur zany mila mama an'le mpilalao zay miplaqueny ka teo moa zany dia tsy mivahany fa dia nitazominy tao le plaqué dia zay le fahaditsona hita tsara teo dia penal tosy zany nataony atsalovana dia mivoaka tosy mazava ho azy tosy ho andry zareo atsalovana ihany satria amin'ny penalité dia zay mandaka baolina ihany ny tompony tosy zay mamoaka baolina tosy ihany ny tompony tosy zany rehefa penalité fa tsy mitohy amin'ny daka baolina tsotra izy iny eto aloha zany VTMA dia mila maka isa satria dia efa valo be zao ny elanelan'isany no an'ny asa Ambohimanarina zao efa manana isa valo ary ny azy kosa dia isa raisa mila manandro mahazo fandresena ray aloha zany izy eto nesta amin'ity lalao ity satria victoire roa no an'ny victoire roa ary lalao anankiroa ho an'ny zareo Ambohimanarina ary tsy misy ihany kosa ny ho an'ny mbola tsisy kosa ny eo amin'ny atsalovana Ambohimanarina fa azo lazaina fa tsara toerana ihany amin'ity vondrona misy azy ity fa dia lasa aloha ny baolina ny amin'zareo atsalovana dia mile spontané dia ratsy ny tolotra aloha zany fa dia ambonina izany latsany mbola any amin'ny atsalovana ihany ny baolina mivoaka aty amin'ny sisiny aty dia daka baolina aloha manao ahoana tsara tare aloha zany daka baolina zany dia manao pressine aiza ny baolina anaty 22 metres dia tsy nitsindrina atsalovana azo lazaina hoe fahaditsona ihany zany nataona Ambohimanarina zany satria dia raha nitsindrina Ambohimanarina tao anatin'ny ambiny baolina iny dia raha mivoa 22 metres ho andry zareo fa dia tsy nitsindrina moa le baolina fa niezahana noentina ihany dia voatosika taty amin'ny tosy le mitondra baolina teo
zao hitantsika amin'ny sary zao iny efa voatosika anakany amin'ny tosy dia atosy ho andry zareo atsalovana tosy andry zareo atsalovana dia lasa ny tsipitosy lasa nambomanarina amin'ny baolina dia manao anavandry zareo atsalovana fa mbola avantage aloha any ambomanarina dia mandeha molina ambomanarina zao moa le tenentsika dia mivadika ninjera moa zany molina zany fa dia mamoaka baolina ambomanarina dia daka baolina mitady tosy dia mahita sa tsy mahita dia tsy nahita tosy fa lasa natsalovana amin'ny baolina any amin'ny larana fa 1-10 atsalovana solo dia tratra amin'ny plaquage dia miforona mele spontané dia mamoaka baolina any amin'ny larana fahavalo dia mbola fanafihana ho andry zareo atsalovana ihany aloha zany baolina zany mbola tsy very ny baolina dia zay vao misokatra aty amin'ny 3 quart aty ratsy ny fandraisana baolina fanaizana any moa mbola tsy very dia any amin'ny larana fa 1-10 atsalovana any amin'ny solo ihany dia somary mihemotra aloha le fanafihany atsalovana zay dia mafy be koa mipresinina nambomanarina dia ny farany nanao anavant zany hoe avantage nambomanarina zany amin'ny zay ngamba ny somary tombony amin'ny rugby ny fahadotsona rehetra tsy voatery tonga dia ajanona avy hatrany ny lalao hoe tsofina fa misy ny atao hoe avantage ary ny avantage io anatin'ny anona azo lazaina hoe règle d'or no fiantso azy satria dia anisany miantoka be dia be ny fitohizan'ny lalao ny fisin'izay avantage zay fa tsy voatery tonga dia ajanona lalao vao misy fahadotsona fa rehefa tsy tafavoaka moa le avantage na tsy concrétiser dia zay vao miverina amin'le fahadotsona fa eto moa zany dia mitoy ihany ny avantage ho andry zareo atsalovana zay vao very ny baolina lasa natsalovana angam'izany baolina zany lasa natsalovana dia daka natsalovana aloha miala tany dia amin'ny tany nambomanarina dia voataty ny larana fa 4-10 nambomanarina tsiry zany baolina zany dia lasa tsiry dia laza ihany tsiry tsy zay vao tratran'ny plaquage mbola tsy menjeraka fa molina reny lasa miforona dia miforona molina ambomanarina dia manosika zay vao menjera le molina disponible sa tsy disponible amin'ny baolina dia ivoaka ho any ambomanarina amin'ny baolina misy inona misy fahadotsona hitan'ny mpitsara natao ambomanarina misy fahadotsona hitan'ny mpitsara natao ambomanarina zany dia penalité ho andry zareo atsalovana ary misy mpilalao any ambomanarina anankiray moa zany menjera mitsirara amin'ny tany ao dia somary mijanona kely ndray ny chrono antsika aloha zany chrono aty aminay moa zany dia mitoy foana fa ny mpitsara zany misy chronométreur ao dia ny chronométreur zany manajanona ny chrono ka sao de gaky tsika any hoe 10 minitra ny aty nefa mbola tsy tapitra ihany ny baolina fa dia ny rugby moa zany dia chrono arrêté 28 minutes zany zao ny chrono ary amin'ny chronométreur ary dia navoaka tosy moa zany le baolina tosy ho andry zareo atsalovana satria dia pénalité le navoaka tosy teo pénalité navoaka tosy direct dia tosy ho anatsalovana ihany rehefa pénalité no avoaka tosy direct dia tosy ho an'le nandaka azy ihany miditra larana fatelo nisy remplacement temporaire zany tao dia fa miverina amin'ny lalao le larana fahatelo tosy voaka tosy efa niezaka ihany izy tsy anaran'le baolina fa somary ratsiratsy mitolotra fa mivoaka tosy moa zany zay le nylazany ataony esta hoe le fanamafisana fitazomam-baolina ny tsara ho jeren'reto mpanazatra an'reto ekipa reto rotota ireto zay tokoa satria maro izy ato ny baolina very na latsaka any amin'ny tanana dia lasa manao en avant dia mazava ho azy fa be dia be ny mele amin'izay fotoana izay efa miezaka ihany no mpitsara no milalao amin'ny règle de l'avantage fa na izany ary rehefa tsisy avantage amin'ny mpifanandrina le izy dia tsy maintsy hiverenana le fahadotsona ka eto zany dia tosy aloha zany ho andry zareo ambomanarina larana fahatelo gogo
no anipy an'izany tosy zany dia lasa ny tsipitosy dia lasa natsalovana kosa aloha ny tosy dia nomena mitady an'izany tosy zany dia ny amin'ny larana vasivy dia mamoaka ry amin'ny 3 carari dia manao jeu de 3 carari ny zareo atsalovana dia tratra ny plaquage dia forona mêlée spontané dia amin'ny contre mory zareo mbo manarina fa dia tsy very ny baolina fa natsalovana ihany dia misy mêlée spontané ndray dia mivoaka ty amin'ny 3 carati dia misy ligne d'orjeu zany dia nanao anava zay indray le manary baolina fa soa ihany hoandry zareo atsalovana fa nisy fahadsoana nataona mbo manarina nisy ligne d'orjeu teo tiana manamarika nisy mêlée spontané teo ka zay tsy mandray anjara ao anatin'le mêlée spontané zany dia tokony hoany arinan'le mêlée spontané dolo no mijoro dia rehefa mivoaka amin'ny baolina zay vao mahazo miakatra fa teo moa zany dia nisy mpilalao tsy nanaza an'izay ligne d'orjeu zay fa baolina mbola ao anaty mêlée spontané izy efa ny alohan'le mêlée spontané dia rehefa mivoaka amin'ny baolina dia tratran'le hoe ligne d'orjeu izy dia pénalité ho andry zareo atsalovana nomena ihany no makabahana andakan'izany pénalité zany dia lasa nidaka baolina manahoana ary dia maty ara-dalàna enina atsalovana 3 mbo manarina tiana manamarika inomena dia pile ny toerana misy nomena ato amin'ny atsalovana ny mahazatra antsika ny mandaka pénalité zany dia matetika 3 quart na izy dia mity ouverture na numéro 10 na numéro 12 na numéro 13 na numéro 15 reo zany matetika mandaka pénalité fa akavitsina no ahitana an'izany avant mandaka pénalité zany ka eto moa zany le avant no hitantsika mandaka pénalité ho andry zareo ambo manarina efa pénalité roa zay matina dia lasa no baolina fa any amin'ny zareo ambo manarina daka ambo manarina ty aloha ty manahoana mahita tosy sa tsy mahita tsara aloha daka baolina ary dia mahita tosy ara-dalàna tosy ambody akondro ary amin'ny 10 metatra miala amin'ny ligne de but andry zareo atsalovana misy an'izany tosy zany zany hoe avantage ngeza be ho ana ambo manarina zany tosy zany fa naizany nazy zany moa zany dia atsalovana nanipa satria dia tosy tsotra izy iny fa tsy avy amina pénalité akory ka ambo manarina namoaka azy dia tosy zany ho andry zareo atsalovana fa mahazo an'le atao hoe avantage territorial zany zareo ambo manarina amin'izao satria dia any amin'ny tanina atsalovana eo amin'ny 7 metatra na 7 metatra miala amin'ny ligne de but natsalovana lalaovana lasa nitsipitosy natsalovana nanahoana coup franc nandray baolina tao anaty 5 metra le atsalovana dia nahazo fahadisona ambo manarina dia lalaovinaingana dia mivoaka any amin'ny 3 quart amin'ny baolina dia manahoana tsara tarehy aloha zany fanafiana zany any larana fahatelo amby folo mainty dia miverina aty amin'ny larana fahatelo gogo dia ahoana any amin'isa mbola tsy very aloha baolina fa any amin'ny larana fahavalo kamana le teo iny dia any amin'ny larana faharoa indray tery fa mihemotra aloha zany ataka zany mihemotra le fanafiana satria dia voatosika ry zareo na tsy very ary amin'ny baolina fa any amin'ny ambo manarina dia mihemotra amin'ny fanafiana zay vao lasa mandaka baolina amin'izay ambo manarina dia manahoana mivoaka tosy ho andry zareo atsalovana mafy be le presine nataondry zareo atsalovana mihemotra amin'ny fanafiana ambo manarina dia voatery nandaka baolina nefa rano fa eto aloha dia nanao fahadisona indray atsalovana dia coup franc ho andry zareo ambo manarina lalaovinaingana dia ahoana forona mêlée spontané eo amin'ny 5 metra miala ny ligne de but andry zareo atsalovana misy an'izany baolina zany dia mihemotra indray fanafiana fa tsy ampy 10 metatra fanakanana tsy ampy 10 metatra indray amin'le pénalité zareo atsalovana araka ny teneniko teo moa zany rehefa misy ny pénalité na ny coup franc dia tsy maintsy mihemotra any amin'ny 10 metatra le équipe anankiray izay nanao fahadisona ka teto moa zany lalaovinaingana le baolina mbola tsy ampy 10 metatra dia nanao fanakanana zareo atsalovana dia miampy 10 metatra indray zany le pénalité teo zany hoe mandrosany amin'ny 10 metatra ny aloha fa dia coup franc ihany ho andry zareo ambo manarina dia nangataha amin'ny mêlée ny pénalité na ny coup franc dia azo angatahana mêlée fa dia ho an'le tompon'le coup franc na le pénalité ihany no manao introduction zany hoe rehefa matanjaka zany ny avahany dia azo atao no mangataka an'izy mêlée
indrindra moa eto zany efa dia mele a 5 mètres li satria dia am 5 mètres mialan'ny ligne de piantre zareo atsalovana misy an'izany kof mele zany dia lasana manarina tokotra amin'ny baolina dia manao ahoana tratra amin'ny plaquage dia fotra mele spontané ava dia lasana atsalovana indray lasana atsalovana indray baolina dia spontané manatsalovana dia nanao fahaditsona mbo manarina nanao fahaditsona mbo manarina ia tsy nama plaquage indray le plaqueur teo zay araka ny tenenina rehefa minjera le olona plaquenao dia tsy maintsy vahana le plaquage fa tsy azonao tazominao izy mba hitohizany lalao no dikan'izay satria le plaqué zany rehefa avy rehefa minjera ny tany na izy manao pasy na izy mametraka baolina na apetra amin'ny baolina dia mitsangana izy vao milalao ka lasa tsy mitoy ny lalao raha ohatra le olona plaqué fatoranao ambany eo dia mivadika lasa ny atsalovana indray zany aloha ny avantage tao anatin'izay 3 minitra teo amboniny tsy idirana ny ombu zay asa tsy hainy tao amin'ny VTM ve zareo asa ve ny nanaroatra tao anatin'ny adisoana nataony zareo atsalovany zay tokotra satria amin'ny rugby tsy moramora mahazo an'izany atao hoe ray metatra makany aloha zany fa tsaka angamba teo le fanafiana fa matetika miemotra foana ka tsy moramora mahazo an'izany ray metatra makany aloha zany hoe tokony everina ohatran'ny volamena iny baolina iny raha any amin'ny 5 mètres amin'ny miala amin'ny ballon amin'ny ligne de piantre zareo any amin'ny adversaire zany satria enjana indray vao atonga baolina any kanefa moa le izy teo dia hitantsika zany efa dia very le izy ary nanao fahaditsona mihitsy ambo manarina dia lasa penalité ho anatsalovana fa eto moa zany dia efa mandeha ny lalao lany amin'ny zareo atsalovana aty ampovoan'ny kanja aty misy an'izany rehetra zany dia manafika indray atsalovana amin'ny alalan'ny 3 quart dia manao ahoana dia mandaka baolina dia lasana mo manarina amin'ny baolina dia any amin'ny lalana fahatelo ambin'ny folo mo manarina mainty indray zany mitondra baolina zany tratra amin'ny plaquage mainty dia manao ahoana voaka ny baolina sa tsy mivoaka manao fahaditsona indray atsalovana pénalité dia tsy nama plaquage koa atsalovana lalao aingana mbo manarina fa tsy teo amin'ny tokony tsy teo amin'le toerana tokony anaovana remise en jeu anaovana mbo manarina le remise en jeu dia naveriny pitsara moa zany dia lasa mbo manarina tratra amin'ny plaquage dia miforona ny spontané dia ao jeu d'avant ihany larana fahavalo zany ikambana tsy kambana fa nakarawa dia nisy fahaditsona hafa indray hita mpitsara ary amoaka karatra mihitsy dia mahazo karatra mavo indray zany nahazo karatra mavo indray ny mpilalao anatsalovana anankiray verimberina anao sa le fahaditsona hitany mpitsara teo dia zay natonga ny karatra mavo iny tsy brutalité akory le izy fa dia fahaditsona na hoe faute répété zany dia nahazahoany larana faharoa amin'ny atsalovana karatra mavo dia lasa ny lalao zany efa mandeha ny lalao anandro zareo mbo manarina larana fahaefatra kamana zany mitondra baolina zany dia misikotra baolina misy tijina erika dia any amin'ny larana fahafolo rabiby dia mitazom-baolina indray ambo manarina le plaqué ambo manarina dia nitazona baolina natory indray zany hoe ianao ne rehefa plaqué tsy azo atao ntsony mitazona baolina fa na ianao manao pasy na ianao mametraka an'iny baolina iny fa tsy azo atao ntsony mitazona an'le baolina rehefa minjera amin'ny tany eo ary zay ny zavatra nitranga teo zany efa plaqué dia mbola nitazona baolina ihany dia pénalité ho any zareo atsalovana dia dakana pénal touche dia tsy latsalavitra alovana izany raha dia tosy ho any zareo atsalovana ihany tosy ho any zareo atsalovana ihany aty amin'ny 10 metatra miala amin'ny ligne médiane aty amin'ny tany zareo atsalovana 20 metatra miala amin'ny ligne médiane aty amin'ny tany zareo atsalovana misy an'izany tosy zany milalao 4 indray zany atsalovana mandritra ny 10 minitra satria ny karatra mavo dia mivoaka 10 minitra aloha makaina kely tapitra ny 10 minitra vao miveriny ambony kanja indray zay ho an'ny sazo ho an'ny karatra mavo karatra mena moa mazao azy fa dia tsy miveriny ambony kanja ntsony sady tsy azo soloana dia lasa aloha baolina ny amin'ny zareo mbo manarina dia mamoaka baolina erika ny amin'ny larana fahafolo dia larana fahaenina dia zay fa naneny ny gonga raha misy arrêt de jeu manaraka an'ity zany dia tapitra ny lalao fa mbola mandeha aloha ny baolina satria ny rugby dia tsy azo raha vanam-pandehanana
fa na misy mele na mivoaka tosy na mivoaka any amin'ny ballon d'or ny baolina zay vao azo ravana fa raha mbola misy pénalité aorianany io na misy coup franc aorianany io dia mbola mity foana ny lalao fa eto aloha zany dia mbola sisy arrêt de jeu mbola misy molina tafavoaka avy amin'ny baolina sa tsy ho tafavoaka dia misy fahadisona hita mpitsara indray dia mahazo karatra indray zany izany nanao fahadisona mpilalao nambomanarina indray zany nahazo karatra mavo zany pénalité ho anatsalovana dia mbola mitoy zany ny lalao satria tsy azo ravana amin'ny pénalité ny rugby teto aloha ronesta dia tena nyrofona mihitsy zay karatra mavo zay efatra sahady zay roany ny andaliny roa kosa ny any ankilany tao anatin'izay fisaraha-potoana voalohany zay tsy maintsy manao an'izay mpitsara satria raha tsy namoaka an'izay mpitsara dia lasa itoy ilay izy dia be da be ny brutalité eo ambony kianja fa dia lasa aloha ny baolina ty amin'ny latsalovana zao raha mbola te hilalao zany anao dia tsy azo avoaka tosy baolina io dia tsy mbola tsy vera aloha ny baolina fa ny amin'ny latsalovana ihany dia mele spontané dia mivoaka ho anatsalovana ihany ny baolina ny amin'ny trois quart dia jeu de trois quart indray dia passe sauter amin'ny trois quart elina mihitsy zany dia lasa ny baolina ahoana tratra ny placage fa tsy ny anjera aloha dia miforona amin'ny molina dia mivadika mele spontané ho an-dry zareo atsalovana mbola tsy very ny baolina mbola tsisy arrêt de jeu mbola tsisy ninona fa mbola mitoy ny lalao zay vao mivoaka tosy zay vao mivoaka tosy zay vao tapitra ny lalao zay vao nisy arrêt de jeu zany enina atsalovana telo asambo manarina mi-temps zany mahakaina kely tsika dia verina eto indray Sixte ilay mitady soavaly enina tonga voalohany ny tombony 14 monja ampandray anjara 50 millions FM zay totona farafahakely Sixte mipoka be Achetez des machines chez Massine. Massine, de grandes marques informatiques authentiques, accessibles avec de vraies garanties et services après-vente. Seule Massine vend des machines façon Massine. Massine, un accès vers l'avenir. Fotoana iray manahirana sainantsika vehivavy ny vadim-bolana, tsotra ny vahaolana, Sleepy Lady. Malefaka aok'izany ny serviette hygiénique Sleepy Lady noho ireo akora voafantina nanaovana azy natao ho zakan'ny vehivavy rehetra. Tosihana akory ny fisiny noho izy manify nefa mivoaka sy mahary tsara. Tontolo andro mahafinaritra, mianaka halalana sy tsy misy ahiaha, apetra ao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Araka ny efa fantatrao, ny couche Sleepy ihany koa dia manome fifaliana ho an'ireny sy ny zaza noho izy maharitra mandritry ny alina manontolo. Vive ma source de vie. Gillette Bleu 2 avec sa pompe hydroactive Lubrastri vous rase de plus près sans toutes les entailles et coupures. Passez au Gillette Bleu 2. Gillette, la perfection au masculin. Les épaules d'un gardien portent plus que son nom. Elles peuvent porter toute son équipe, se prêter aux éloges et essuyer les critiques. Et si parfois elles se couvrent de gloire, de pellicule, jamais. Jusqu'à 100% des pellicules éliminées.
Tic 3 filalaovana ny Quintet Plus Quartet Plus ary TFC mitambatra ao anaty tapakila iray. Raha ordre ny Quintet Plus tonga dia ordre avy hatrany ihany koa ny Quartet Plus ary ny TFC. Tic 3 mitamba be. Ia, efa hiditra amin'ny fizara-potoana faharoa indray zany tsika zao a. Mbola mitarika ny Ambohimanarina amin'ny isa 9-3 eny amin'ny Solaitra be. Efa vonona ny ekipa rototo. Efa vonona ny ekipa rototo Ambohinkanja. Dia anomboka tsy ela afaka sekondra visy dia anomboka ity lalao ity. Andro zareo tsalovana indray zany manao ny coup d'envoi. Tsara manamarika fa ny antsalovana dia efa tompon-daka ny Analamanga tamin'ny taona 2024 anisan'ny natafiakatra azy ao anatin'ny division elite ity koa izay fandreseny tamin'izany taona 2024 izay ary dia mitohy hatrany anisan'ny tena hoe nanana ny maizy azy ny VTM nanomboka tamin'izany taona 2024 nakaty izay. Ya, na izany naty zany Ambohimanarina koa moa zany dia tany amin'ny division ambany ihany koa izy no niakatra atao amin'ity top 20 ity. Zany azo lazaina fa fanatsahana zany aloha ny ekipa rototo dia hitantsika eto ambony terrain fa dia miady ny lalao amin'izao fotoana izao dia lasa aloha fanafina Ambohimanarina taka-bola dia contre zareo atsalovana dia miverina amin'ny Ambohimanarina ihany any amin'ny larana fahadimy naina dia mivoaka aty amin'ny larana fahasivy. Erika dia mandaka-bola Erika manahoana dia tsy nahazo baolina Ambohimanarina dia lasa ny atsalovana amin'ny baolina dia malavatsava atsalovana dia tratra amin'ny plakazy dia manahoana dia miforona mele spontané dia mamoaka baolina takilina dia any amin'ny atsalovana ihany ny baolina manao zay tavant dia molina no forona. Moa araka le tenentsika rehefa mitsangana ohatr'izao ka baolina amin'ny tanana dia molina izy zay fa rehefa baolina amin'ny tany dia zay ny mele spontané. Zao zany mele efa mivadika spontané dia lasa baolina mivoaka any atsalovana dia mivoaka ary amin'ny 3 carré dia tratra ny plakazy dia manahoana mbola tsy very aloha ny baolina fa any amin'ny atsalovana ihany mivoaka ary amin'ny 3 carré fa dia miembotra le fanafiana. Tsara ny pressine aloha hatreto. Miembotra ny ataka ny atsalovana zany. Eny amin'ny rugby koa moa zany dia tsy azo atsipy any aloha ny baolina fa tsy atsipy makany arina. Raha teo alefanao any aloha dia tsy maintsy dakana fa tsy atsipy amin'ny tanana akory fa dia lasa ihany. Dia ary amin'ny ilany ary akaiky ny gradin ary zany misy an'izany baolina zany dia voaka aty amin'ny 3 carré mbola any atsalovana ihany ny baolina dia tratra amin'ny plakazy eo. Forona mele spontané. Dia lasa fa tsara tarehy zany ary pasy anava. Izay vao nyteneniko teo tsy azo atsipy makany aloha ny baolina reto tompoko amin'ny rugby fa dia natsipy ny tany amin'ny namany tany aloha dia anava mazava ho azy. Pasy anava ny nataona atsalovana teo dia mele ho an'ny zareo Ambohimanarina. Eo amin'ny tsipika manasasaka ny kanja mihitsy misy an'izany mele ho an'ny Ambohimanarina zany. Manahoana zany Nesta rehefa mihaona ny Savonnerie Tropicale sy ny Ambohimanarina satria samy mavo ny tenue. Samy mavo tokotra ny tenue fa aty amin'ny rugby no misy an'izay hoe zay fileovana zandriny na zay ekipa zandriny no tsy maintsy manolo an'le maillot zany. Zany hoe raha samy mavo zany dia angamba mety Savonnerie Tropicale zany tsy maintsy mitady couleur hafa satria dia efa ela ihany misy zany asa Ambohimanarina zany. Dia any amina Ambohimanarina zany ny baolina nanahoana misy fahatsoana anavana nanao anavana zareo Ambohimanarina dia mele ho any zareo atsalovana. Mele ho any atsalovana aty amin'ny tanina atsalovana ihany aloha misy an'izany lalao zany na izany naty zany fa dia zareo no tompon'ny introduction amin'ity mele ity. Atsalovana mampiditra baolina amin'le mele amin'ny alala Michel demi de mele. Dia mirafitra moramora mele mbola tsy mety zany miandro commande mandritra zany aloha zany misy fanolona mpilalao ataony zareo Ambohimanarina miala ny larana fahafolo
mialy rabiby zany dia miditra ny larana fa 7-20 isan'ny larana fa 7-20 i lotaka zay vao lasa mbele ho andry zareo VTM Matsalovana dia fiery tany amin'ny Matsalovana ny baolina dia any Ambohimanarina nefa dia lasa ny Ambohimanarina indray ny baolina zany dia manao any dia voatazona aloha le mpilalao mitondra baolina zany dia voaka sa tsy voaka ny baolina voaka ho andry zareo Ambohimanarina dia misokatra ary amin'ny 3 quart ary dia ny amin'izy zany larana fa 7-20 Ambohimanarina dia mêlée spontanée dia lefa nentina verina ao anaty avay any zany baolina zany tsara dia daka baolina ary anaty ambiany Atsalovana dia mivoaka ny amin'ny touche de but baolina mivoaka ny amin'ny touche de but mivoaka direct le baolina manatsafidy Atsalovana na anao mêlée na anao raha 20 mètres fa dia mêlée raha 20 mètres moa zany nangatahany satria raha mêlée iny dia eo akaiky ligne de 22 ihany nantaka baolina teo le Ambohimanarina ka tsisy avantage ho anazy raha mêlée dia aleo zany raha 20 mètres makapahana anao zany raha 20 mètres zany mbola fampiahay misy fanolona mpilalao zay vao lasa nitaka baolina fa lasa ty aloha be aty dia aty amin'ny Atsalovana aty amin'ny Ambohimanarina ny baolina tratra amin'ny plakazy dia tsy ninjera aloha fa dia lasa molina zany le baolina amin'izao fotoana izao forona molina dia manosika ihany zareo Ambohimanarina zay vao contre vao miverina zay vao ninjera dia mêlée spontanée ho an'izy ho any Ambohimanarina dia voaka ho any Ambohimanarina ny baolina dia voaka any amin'ny 3 quart tratra amin'ny plakazy misy fahaditsona sa tsisy fahaditsona fa dia mitoy ihany lalao zao tsara sa avantage fa dia fany amin'ny lalana fa 7-20 Ambohimanarina aloha ny baolina mitsiry mitondra baolina zany dia tratra amin'ny plakazy ao dia manao any mbola tsy very aloha ny baolina treto mbola Ambohimanarina ihany dia tratrany dia miforona molina ao any Ambohimanarina dia miezaka manosika Ambohimanarina dia nirotana molina mivoaka ny baolina sa tsy mivoaka mêlée ho any Atsalovana satria dia Ambohimanarina nitondra ny baolina iny tao anatin'izany molina zany izay tsara ihany no manamarika fa ny molina rehefa tsy tafavoaka ny baolina ao anaty molina na mirodana ohatran'iny molina ka tsisy fahaditsona dia mêlée zay fanapahan-kevitry tsara tsy maintsy mêlée dia mêlée ho an'le ekipa tsy nitondra baolina tao anatin'iny molina iny ateto zany dia hitantsika fa Ambohimanarina nitondra an'izany baolina zany tao anaty molina dia mêlée zany ao any Atsalovana voaka aloha ny larana fa 7 ho andry zareo Ambohimanarina ikambana dia miditra ny larana fa 20 ifaneva zany larana fa 20 nidra teo andry zareo Ambohimanarina dia mbola tsy mirafitra tsara aloha zany mêlée zany zay vao miditra ny baolina dia tosika be ny Ambohimanarina ary dia lasa ny baolina resy tosika aloha zany Atsalovana anaty mêlée dia tiana Ambohimanarina ny baolina mbola tsy very larana fa 1-20 Ambohimanarina takilina tanahoana tena nanao anava zay efa niresantsika tary amin'ny fizara-potoana voalohany tary fa maro loatra ny baolina very zany amin'ny fahaditsona na hoe faute de main moa zany filaza azy maro loatra le baolina very amin'izay dia lasa betsaka ny mêlée mijanona matetika le lalao izay tokony ho ahitsy moa zay zavatra zay satria anisan'ny hoe inona moa zany anisan'ny base ihany zany raha rugby no resahana reto ekipa ny Elia avy any Ambohimanarina reto moa zany Elia no anaran'ireto tantana i coach an'ireto ekipa Ambohimanarina reto anisany hoe ekipa vaovao ihany koa vao niakatra manaraka azy ao ny FTR Besarety manaraka azy ao koa ny Boeny sy ny Atsinanana zay ireo ekipa 10 vaovao niditra tao anatin'ity gold top 20
ia fa dia mele moa zany ho andry zareo ambo manarina eo amin'ny 2 metatra miala amin'ny ligne de but andry zareo atsalovana zany misy an'izany mele zany ho andry zareo ambo manarina nitatsika teo moa zany fa dia matanjaka ambo manarina amin'ny mele satria dia resy tosika tanteraka ary zareo atsalovana amin'ny mele nitatsika tamin'ny mele teo alohan'ity mele amin'izao fotoana ity fa dia nitra aloha zany baolina ho andry zareo ambo manarina dia mivoaka amin'ny baolina arana fahavalo nakaraha ho azy amin'ny mitondra baolina zany dia tratra amin'ny plakazy eo dia mivoaka Michel dia aty amin'ny izany larana fahatelo kokoa dia tratra amin'ny plakazy dia miforona mele spontané le spontané dia mamoaka aty amin'ny larana fa 10 manao drop dia dia tsy niainga amin'ny baolina tsy niainga amin'ny baolina zay nataony Zako teo niezaka anao drop hitady drop fa dia tsy niainga amin'ny baolina dia tany amin'ny atsalovana dia taka be aty aloha aty dia aty amin'ny tanina ambo manarina aty amin'ny fatry ny 20 metatra ambo manarina misy an'izany baolina zany dia mamaly daka ihany koa ambo manarina mamoaka tosy manahoana dia mivoaka tosy ho andry zareo atsalovana tosy ho andry zareo atsalovana aloha zany ary misy larana fahatelo amby folo larana fahatelo amby folo na mo manarina moa zany nahazo karatra mavo dia efa miverina amin'ny lalao eny ambony kianja miresaka amin'ny tsara tsy maintsy mena afatra kely zany le mpilalao rehefa miakatra eny ambony kianja le avy nahazo karatra mavo tandremo tsy mamerina ny fahaditsona nisy teo tsony ianao fa raha tsy zany dia mivadika karatra mena fa dia tosy moa zany ho andry zareo ary misy mpilalao anatsalovana voadona mitsarara amin'ny tany eo ny coach andry zareo VTMA miakatra eny ambony kianja satria Zista sy Godara zany ny coach andry zareo atsalovana ary ny coach andry zareo ambonarina kosa dia Kofaja sy Eli miato kely aloha ny lalao zany ary eteny chrono fa misy mpilalao anatsalovana mbola mitsirara ao tsy fantatra moa zany hoe inona ny nahazo an'ilay mpilalao fa dia mbola tsabona moa zany raha namana amin'izao fotoana mbola ao anatin'ny tontolom-baolina lavalava ihany tsika raha ho jerena vetivety ny lalao tany ivelany tany Afrika dia ny Algérie nahazo ny tompon-daka tao anatin'ny Silver Cup raha resy kosa tsika tao amin'ny resiny Zambie tsika tamin'ny sary 1.720 tamin'ny taona lasa igny dia ny Zambie no resiny reto Algérie reto te 1.30 ohatra zay no nandresen'ny Algérie le score zay moa le filaza azy rehefa ohatran'izao hoe tena tantaka be satria dia tsy nitoko mihitsy zany zareo zambianina ia dia Algérie zany aloha ny andeha hanaraka ny Gold Cup 2019 hiaraka amin'ny Namibia, Kenya, Uganda, Tunisie, Zimbabwe zay atao amin'ny 7 ho avy zao atsika averika ihany tany amin'ny final tsika no resiny Zambia elanelany isa roa 1.37 zay noniona-tsika tamin'izy ireo tao amin'ny taona lasa iny zany hoe vao tamin'ny volana aprily tany hoany tsy taona lasa fa tamin'ity taona ity ihany zany gaga ihany zany elanelanisa zany aloha nesta hoe 1.30 tsy mitoko azo lazaina hoe misy fivoarana be zareo algériana zany satria tsy dia eno loatra zany ny algériana zany eo amina resaka rugby no resahana nefa dia zao dia azo lazaina fa efa tafakatra aty amin'ny anisan'ny ekipa aty amin'ny tendrony Afrika indray nefa izy amin'izao fotoana izao iady an'izany gold iady an'izany amboaran'ny Afrika zany miaraka amin'ireo firenena vaventy amin'ny resaka rugby toa ny Kenya na Namibia zany rehefa miresaka an'izay Kenya zay ihany aloha dia ararotina tao anatin'izay maki rugby A7 izay natao tany Afrika ihany koa tany Tunisie tamin'ny herinandro lasa iny resy tao manasa-dalana antsika nanoloana ny Uganda tamin'ny isa 9.7 zay mivoka-dalao tao anatin'izay tournoi rugby A7 izay fa nisy ihany koa ny resaka navoakany tao amin'ny fédération malagasy ny taranja rugby fa ho atokana ny mpilalao rugby A7 sy ny rugby A15 eto Madagasikara eo an-dalana mpamolavolana an'izany ao anatin'ny niveau fédération malagasy
marina tokoatran'izay satria tokony hiavaka mihitsy mba tsy hifangaro zany hoe reto dia milalao ny rugby à 7 fotsiny ary reto kosa dia milalao ny rugby à 15 fotsiny. Ary resin'ny Kenya antsika tamin'izany lalao zany zay azo reny tsy mamenatra ny resin'ny Kenya zany satria dia fantatsika ny lazan'ny Kenya raha rugby à 7 no resahana satria Kenya dia efa manao ny atao hoe circuit mondial miaraka amin'ireo firenena vaventy andry Afrique du Sud, Nouvelle-Zélande, Australie, France sy ireo maro samihafa any ivelany any ary efa nahazo fandresena tamin'izany circuit mondial zany ary zareo Kenya reto ka hoy zay hoe tsy mamenatra ny hoe resin'ny Kenya zany fa na izany zany dia misy ny ezaka be da be zay mbola tokony ho ataontsika raha tia andavo an'izany Kenya zay azo lazaina hoe firenena vaventy raha rugby à 7 zany no resahana tia Afrika fa dia mandeha ihany lalao eto aloha zany mbola enina no telo nisy any amin'ny solaitra be mbola mitarika zany ary zareo Ambohimanarina fa dia tia mitany zareo Ambohimanarina moa zany lalaovana amin'izao fotoana izao zay any amin'ny zareo atsalovana amin'ny baolina fa tafiditra ao anatin'ny faritry ny 220 metatra mikanjan'ny zareo Ambohimanarina zany ny lalao amin'izao fotoana izao dia mivoaka ho any atsalovana amin'ny baolina manahoana misy fahadisoana nataony Ambohimanarina. Inona le fahadisoana dia ary zareo atsalovana indray zany nanao fahadisoana nanao anava tamin'izany fanafiana nataony teo zany atsalovana dia mele ho an'ny Ambohimanarina ao amin'ny faritry ny 220 metatra ao amin'ny Ambohimanarina ao ihany moa zany hatretony mbola ilalaovana misy fanolona mpilalao nataony zareo atsalovana mivoaka miditra aloha zany larana fahavalo ambin'ny folo amin'ny zareo antsalovana itony iny larana fahavalo ambin'ny folo miditra teo VTM marina zay misy fahadisoana kely ngamba le anina fa VTM no mitarika amin'isa enina no telo fa tsy Ambohimanarina akory VTM satria dia tamin'ny alalan'ny nomena larana fahatelo amby roapolo no nahitany VTM zany isa enina zany izay tiana ihany manamarika araka ny tenenina tary am-boalohany inomena dia pilier ao anatin'izany VTM zany pilier ny toerana misy azy avant zany zay akavitsina zany hoe avant indrindra fa pilier mitsara baolina zany fa ny VTM moa zany dia nomena zay pilier no nafaty an'io baolina enina io telo kosa zareo Ambohimanarina aloha hatreto maromaro ihany ny arrêt de jeu satria rehefa misy mpilalao maratra dia matetika mijanona ny lalao amoaka misy fanolona mpilalao dia mijanona ny lalao zany hoe mijanona foana zany ny chrono ka raha tena mandeha foana zany ny chrono dia mety hatratrany amin'ny 20 minitra mihitsy zay vao tapitra fa dia lasa aloha nyfanafiana ho andry zareo VTM atsalovana aty amin'ny tanina Ambohimanarina mbola ilalaovana aloha hatreto dia tratra ny placage eo dia mifirina mêlée spontané dia mivoaka ny baolina ho andry zareo atsalovana ihany dia spontané ihany dia mamoaka ary amin'ny 3 carré dia mandaka tsara tare aloha le daka baolina dia manahoana lasana Ambohimanarina dia tratra ny placage eo dia nisy inona nisy fahadisoana nataony Ambohimanarina fahadisoana eo amin'ny 7 metatra miala amin'ny tsatobiany zareo Ambohimanarina misy an'izany baolina zany ary dia efa inatanany nomena indray ny baolina izy ihany nefa nahazo ny isa enina io dia efa inatanany nomena ny baolina ary ho tsaraina ny baolina araka ny teneniko teo 10 seconde ao arinany eo ho tsaraina le baolina dia tsy maintsy voadaky io baolina io makabahany nomena fatoka tsara ny lehilahy aloha andaka an'izany baolina zany lasa nidaka baolina manahoana dia tsy maty tsy isan'andro ny fetiny zaza nomena mba tsy matinay aloha tamin'iny dia mivoaka ary amin'ny balomora ary baolina dia raha vao 22 metra zany ho andry zareo Ambohimanarina raha vao 22 metra ho andry zareo Ambohimanarina dia lasa nidaka baolina aty aloha be aty
dia any amin'ny zareo atsalovana dia tratra plakazy fa tsy very aloha baolina treto aty amin'ny tanina atsalovana ny larovana dia lasa ny baolina dia forona mele spontané ho ana atsalovana dia mamoaka baolina dia taka be aty aloha aty manao ahoana tsara tare aloha dia mahita place vita dia manao pressine atsalovana dia ahoana mbola namitaka indray aloha fa tsy niavitsy avy hatrany dia nandaka dia lasa ny baolina aty amin'ny azona atsalovana zany baolina zany dia manivatsiva dia tratra ny plakazy dia avy hatrany dia passe après plakazy moa zay filazany iny dia zay vao tratra ny plakazy ndray dia minjera dia mele spontané dia mivoaka aty dia lasa indray mpisidrika ao anaty avany ihany dia miforona mele spontané dia mivoaka ary amin'ny trois quart tandremy fa ohatrany lasa aloha zany sarge ambomaniarina zany dia lasa ihany baolina tsara tare le pasy dia lasa manivatsiva tsara tare essai devant but essai devant but ho andry zareo atsalovana tsara tare le fanafiana teo ho andry zareo atsalovana essai devant but tiana moa manamarika zany a fa ny baolina rehefa voatsindry ao anaty ambu ny ambu moa zany dia io arinan'ny tsatoby io misy tsipika amin'iny tsatoby iny dia ny arinan'iny zany a misy ny atao hoe ambu ka raha voatsindry eo le baolina ho an'ny ekipa mpanafika dia zay le hoe essai ary mifanandrify amin'ny essai nanaovana ny tentative na but après essai dia zay zany ny tombony a hitonanan'le baolina ty amin'ny devant but fa rehefa eo amin'ny devant but na elanelan'ny asao anelanelan'ny asao ny andrinao an'le baolina dia mifaninen'iny mora kokoa zany a no mandaka an'le baolina mampiditra azy a ao amin'ny tsatoby ambonin'ny tsy valam-by io fa raha ny amin'ny sisiny le izy notsinonao dia mifaninandrify amin'iny ihany koa no anaovana ny tentative de but après essai zay sarotsarotra kokoa no mampiditra azy a ao anelanelan'io tsatoby a ambonin'iny tsy valam-by iny eto moa zany dia rizay natao hoe devant but tsotra ny namonoana azy a zay tsy nomena tsony moa no nandaka azy teo fa dia mpilalao hafa indray zany nandaka azy isany nandaka azy teo iny dia tsotra ny namonoana azy teo satria dia iny moa le hoe devant but araka ny filazantsika azy teo miampy fito zany nisandry zareo antsalovana essai voalohany iny tao anatin'izay fizaram-potoana faharoa tantotoro fionany roa tota teny ambonin'ny kianja reto a ny atsalovana 13 zay aloha zany ny score ety an-kianja maki amin'izao alahady tolakandro izao araka ny teneniko teo hoe mila maka fandresena reto antsalovana reto satria dia tsy mbola manana izy isa ray ary valy kosa no hoan'ny ambomanarina amin'izao andro fahatelo ionany roa toto izao mila mandresy atsalovana satria dia somary ratsiratsy toerana ihany izy zany talohan'ny ty andro fahatelo ty ambomanarina azo lazany hoe tsara toerana zany dia efa nahita fandresena indroa dia lasa moa zany dia mahita tosy tsara tare ary amin'ny tanina ambomanarina indray atsalovana tao arenan'iny koda mivola taona ambomanarina iny tosy tsara tare avantage territorial ho an'ny ambomanarina ho an'ny atsalovana ary amin'ny tanina ambomanarina ao amin'ny faritsy ny 20 metatra ambomanarina ao misy an'izany tosy zany izany hoe eo amin'ny 20 metatra na 20 metatra miala amin'ny ligne de but andry zareo ambomanarina misy an'izany tosy zany na anambomanarina raha ny tosy dia azo lazaina fa avantage na atsalovana izany tosy any amin'ny faritsy ny 20 metatra ho andry zareo ambomanarina zany dia le mpilalao voadona teo moa zany dia tsy maintsy nisoloana mihitsy a dia lasa ny baolina dia lasa natsalovana ny baolina dia manao fanafiana jeu d'avant dia spontané voaka ty amin'ny trois quart dia velona tsara mihitsy zareo atsalovana aloha amin'izao dia miforona mela spontané dia mivoaka ny baolina dia manao drop dia manao olona zany drop zany tsy tafiditra tsara le izy fa tsy tafiditra le drop dia raha mivoavany 2 metra ho andry zareo ambomanarina zany raha mivoavany 2 metra ho andry zareo ambomanarina tarika amin'isa 13 no telo zareo atsalovana amin'izao fotoana izao tamin'ny alalan'ny essai ray izay matiny teo lasa ny raha mivoavany 2 metra dia voatatitra atsalovana amin'ny baolina dia manao fanafiana izy dia manavatsava ao
Any amin'ny Salovana ihany bola mbola tsy very dia manao ahoana latsaka. Zay le faute de main nanao anavana Salovana fa dia avantage aloha anambo manarina dia tsy mbola lasa ny bola mbola anambo manarina ihany l'avantage anambo manarina. Sokaraty amin'ny 3 quart ty tsara tara le fanafiana aloha larana vatelo ambe folo ambo manarina. Dia mbola tsy very ny bola fa lasa ihany bola ny ambo manarina dia nanao ahoana nanao fahadisoana latsaka indray ny bola latsaka ny bola nanao anavandray ambo manarina iny moa le hoe maro ihany ny bola verivery fahatany na ho an'ny andalany na ho an'ny andaniny na ho an'ny ankilany ka dia mele zany atao hoan'ny zareo atsalovana. Misy fanoloana mpilalao anambo manarina voaka ny larana fahatelo ambe folo miditra larana fahatelo amby roapolo voaka zany mainty dia miditra i sandy mele ho an'ny zareo mele ho an'ny atsalovana dia miditra ny baolina dia manao ahoana ia dia anatsalovana ihany aloha baolina voaka ty amin'ny 3 quart dia daka be ao aloha ao voaka direct ahoana misy tsy fifakazahoana kely eo amin'ny mpitsara foana sy mpitsaranjoro ngambany mpitsaranjoro ny Jean-Baptiste Augustin manangatsana fa tosy aty amin'ny Andakana ohatrany tsy dia manaraka an'izay nga Pascal dia mifanontany izy roalahy inona ny tena marina tosy aty amin'ny Andakana sa tosy any am-boahany tena mantsy ny manamarika fa raha daka baolina ohatran'ireny raha mivoaka tosy direct ka aty aloha ny 22 mètres ianao mandaka azy dia tosy any amin'ny Andakana fa raha mitotona ao anatin'ny kianja ao anatin'ny champ de jeu ao anaty terrain zany zay vao mivoaka le baolina dia amin'izay ihany mitosy any amin'ny mivoahany ka teto zany dia tosy any amin'ny Andakana satria tia mivoaka tosy direct la izy fa lasa ny baolina moa zany efa any amin'ny ambo manarina dia spontané ny ambo manarina ihany izy zany larana fahafito tratra ny placage dia mivoaka tosy i bolo zany tratra ny placage teo zany tondra baolina dia mivoaka tosy tosy anatsalovana Bolo ihany koa moa dia anisan'ny voafidy tao anatin'izany Maki U18 Maki Junior izay natao tamin'ny taona lasiny présélectionné anankitelo nisan'ny présélectionné tao anatin'ity ekipa ny Ambomanarina ity hitantsika ny Bolo tao ihany koa Tojo Erika moa izay efa milalao anaty Maki Junior mihitsy ia lasa ny tsy mpitosy ho an'ny zareo atsalovana dia lasa natsalovana ny baolina dia mivoaka dia daka ty aloha ty ihany tsara aloha ny stratégie any zareo atsalovana aloha hatreto fa miezaka foana zany izy tsy lalao any amin'ny taniny fa raha vao mahazo baolina dia miezaka mandaka baolina fa saingy teto kosa aloha zany dia mivoaka direct le daka baolina teo raha daka baolina tsotra ohatran'ireny dans le jeu courant zany no mivoaka direct any amin'ny ballon mort dia manana safidy ny mpifanandrina aminao araka ny efa lazana teo na mele aty amin'ny Andakana na anao araha 22 mètres mazava ho azy fa mele aty amin'ny Andakana no nangatana Ambomanarina satria dia aty amin'ny 70 mètres miala amin'ny ligne de but andry zareo atsalovana misy an'izany mele zany ianao moa zany nesta efa ao anatin'izany baolina lavalava izany efa nilomano tao anatin'izany tanteraka manahoana ny fahitanao an'ireto ekipa rotota eny ambony kianja ireo hitanao hoe lesoka tombony ho an'ny rotota ny ekipa rotota aloha zany nandritra ny fotoarana haritra dia tany amin'ny division ambany nisy azy ka matoa zany izy tafakatra amina division ambony ohatran'izao aty amin'ny top 20 zany dia ataony ezaka ngeza-be nataony ny andaniny na ny ankilany araka ny voalazanao teo fa atsalovana dia tompon-daka nanalamanga tany amin'ny division ambany alohan'ny akarany tato amin'ity division ambony ity Ambomanarina koa nefa dia tsy latsaka izany fa dia nanao ezaka ngeza-be koa izy matoa tonga amin'ny tanjona ohatr'izao ny azo lazaina tsotra zany dia nisy fivoarana reto filevana roa teto reto na ny andaniny na ny ankilany lasa moa zany ny baolina any amin'ny 3 quart any amin'ny Ambomanarina
dia larana fahafito zany mitondra baolina zany Ambohimanarina i bolo iny dia miforona molina ao Ambohimanarina dia manosika dia mandroso moramora molina dia lasa mandroso ihany molina dia mijanona kely dia mamoaka baolina aty amin'ny 3 quart indray dia larana fahadimy amby folo Ambohimanarina zany Zako tratra amin'ny plakazy ta dia miforona amin'ny spontane dia mivoaka ihany dia any amin'ny larana fahaenina dia vosotra amin'ny plakazy tamin'ny larana fahaenina dia lasa izy dia mbola afaka anao pasy zay vao misy spontane eo dia mivoaka aty amin'ny 3 quart dia lasa larana faharoapolo Ambohimanarina zany mitondra baolina zany dia tratra amin'ny plakazy indray dia miforona amin'ny spontane eo Ambohimanarina ihany somary elaela amin'ny fivoahan'ny baolina efa misy avantage zany misy fahatsoana atao anaty tsalovana penalité ho an'zareo Ambohimanarina lalaovinaingana ary dia misy azo karatra mavo indray atsalovana 20 minitra lasa zay vao nisy endry dalao tsara indray naseho reto Ambohimanarina reto nesta ya nandritra ny fotoana maharitra dia somary nidongo tany amin'ny tany zareo Ambohimanarina ny atsalovana zao indray zany Ambohimanarina vao tonga atao anatin'ny faritry ny 20 metatra ho andry zareo atsalovana dia lasa ny baolina Ambohimanarina larana voalohany Zakiza mitondra baolina zany dia mivoaka aty amin'ny 3 quart bolo dia tratra amin'ny plakazy bolo dia miforona mele spontane lasa natsalovana tapoka amin'ny baolina dia spontane ho anatsalovana zay le fahadsoana nanary baolina amin'ny tsisy antony Ambohimanarina dia adaka baolina mitsalovana aty aloha be aty dia zay le avantage aloha efa manana gain territorial gain du terrain avantage territorial ary zareo atsalovana zany rehetrarehetra zany dia tratra amin'ny plakazy mele spontane dia anasalovana Ambohimanarina eny aloha baolina dia lasa baolina larana fahatelo Koko zany mitondra baolina zany dia tratra amin'ny plakazy eo dia manao ahoana mbola tsy mivoaka dia larana fahaenina dia manivatsiva indray votsitra daholo zany plakazy natsalovana zany fa tsisy plakazy mampianjerana ray ary dia lasa Ambohimanarina ihany ny baolina dia dia tsara zany fanafiana Ambohimanarina zany dia zay le fanresahana teo latsaka anay le baolina reny dia azo lazaina hoe very niezaka natao nitondra an'le baolina dia verivery fahatany fotsiny dia misy mpilalao anatsalovana indray mitsirara amin'ny tany eo somary miatoka eny aloha ny lalao atsika tsy moramora ozy ihany mahazo 2 metatra na 2 metatra amin'ny rugby zany 2 metatra na 2 metatra makany aloha ka ianao efa ny amin'ny lalao any amin'ny tanin'olona ry amin'ny faritry ny 20 metatra ry dia verivery fahatany fotsiny baolina very fotsiny niezaka resana atao zany dia mele aloha zany ho an'ny atsalovana 10 minitra eo sisa nijoroany rotota eny ambony kianja dia ho tapitra izay lalao izay ary zay ihany koa vao tafafota amin'ny toromasiny reto Ambohimanarina reto nesta aty amin'ny faraparany asa nahoana aloha zany fivana ao lata zany 10 minitra izany hoe iza ny tompon-daka ao anatin'ity andro fahatelo ity azona isa toerana tsaratsara ao anatin'ny isam-bondrona zany hoe se roa voalohany ao anatin'ny vondrona no hiakatra ho any amin'izany gold top 8 zay rehefa manatomba aloha zany zao i atsalovany 13 atsalovana 3 zareo Ambohimanarina araka ny teneninao teo somary midongo tany amin'ny taniny Ambohimanarina foana ny lalao fa zay vao somary tatrakely amin'ny toromaso ny Ambohimanarina ary dia amin'ny lalao aty amin'ny tanina atsalovana ny indro kely ozy dia misy ndray le baolina verivery fahatany latsaka anavant dia lasa manome tombony ho an'ny adversaire zay eto moa zany dia mele ho an'ny atsalovana ny tombony Ambohimanarina moa zany dia matanjaka izy amin'ny avant ary miezaka ny manosika ao anatin'ny mele asa raha mbola ho vita ny anosika anatsalovana azo any baolina io fa mele moa zany eo an'ny zareo atsalovana dia lasa baolina voaka baolina ry amin'ny dia daka be aty aloha aty dia manahoana mahita tosy sa tsy mahita tosy fa dia any amin'ny nandakana tosy any amin'ny nandakana tsara ihany ka mba nanasivana fanazavana an'lizy satria dia mele taty aloha 22 metra hoan'zareo atsalovana rehefa mivoaka atao anaty mele ny baolina dia natsipy tany anaty 22 metra dia zay vao nidakana mivoaka direct tany amin'ny tosy amin'izay fotoana zay zany dia miverina mele any amin'ny nandakana izy satria dia atsalovana ihany napiditra an'le baolina atao anatin'ny 22 metra dia avy eo atsalovana nandaka baolina dia mivoaka direct
dia lasa mele aty amin'ny andakana raha tiana homeleny amin'ny voan zany bolinina ohatran'izay fandehany dia tsy maintsy mitotona atao anatin'ny terrain aloha zay vao mivoaka tany amin'ny tosy dia zay vao mele tany zay vao tosy tany amin'ny voany fa le teo tsy mitotona fa avy hatrany dia mivoaka direct tany amin'ny tosy dia mele aty amin'ny andakana satria atsalovana no namerina an'le baolina tao anatin'ny 22 mètres fa dia eto moa zany dia nahazo kofra indray atsalovana dia dakana amin'ny baolina dia ay somary ratsy any zany takabaolina zany fa mivoaka direct indray voaka direct ary amin'ny ballon mort indray zany hoe miverina meleny amin'ny andakana indray zany tokony ho fantatra daholo zay fitsipika rehetra rehetra zay raha ohatra ny takabaolina iny ka nijanona tao anaty amby dia raha voa 22 mètres fa voaka direct tany amin'ny ballon mort le baolina nidakandro zareo atsalovana teo dia manana safidy araky ny efa tenentsika tary aloha atsalovana na izy anao raha voa 22 mètres Ambohimanarina na izy mangataka meleny amin'ny andakana mazava ho azy meleny amin'ny andakana satria dia tao anaty 22 mètres atsalovana no nandakan'le baolina teo ary mele ho an'ny Ambohimanarina ihany zany dia mirafitra moramora ny mele dia mivoaka ny baolina ana Ambohimanarina mazava ho azy dia ahoana misy tratran'ny plakage eo menjera sa tsy menjera dia menjera mele spontané dia mivoaka aty amin'ny 3 quart dia 3 quart ihany aty amin'ny anina dia tsara tare aloha fanafiana any amin'ny bolo dia lasy bolo dia tsara tare dia manao hoany dia efa very indray le baolina very nanao faute de main indray fa zay misy fahatsoana aloha zany hitany Jean-Baptiste ny mpitsaranjoro Jean-Baptiste Augustin nahita fahatsoana asa iza nanao an'ilay fahatsoana fa mbola miresaka aloha izy mirahalahy zany i Pascal mpitsara foany Jean-Baptiste mpitsaranjorony manao taty Jean-Baptiste ho an'izay zavatra hitany teo zay vao mandray fanapahan-kevitra ny Pascal zany rehefa avy eo iza nanao fahatsoana mampiantso kapiteny raha ny fijery azy aloha zany dia mety atsalovana nanao fahatsoana atsalovana nanao fahatsoana avy hatrany dia mifona aloha le raha namana dia mbola tsara fanahy aloha zany Pascal tsy namoaka karatra tsara fanahy aloha Pascal zany tsy namoaka karatra fa dia penalité ho andry zareo Ambohimanarina dia ho tsaraina dia ny safidy tsara baolina aloha zany zareo Ambohimanarina larana faraiky amby folo Ambohimanarina ny tsaran'izany baolina zany i Takila ny tsaran'ny baolina raha ny toerana misy an'le baolina aloha dia tokony ho faty fa dia asa aloha zay fandehany lasa ny takabaolina manao azo lazaina hoe baolina narina fotsiny ihany iny satria dia azo lazaina hoe dia efa amby le baolina teo somary nihinana kely varavety fotsiny fa dia tsy maty moa zany lesiko angezabe tsy fahafatesana an'ireny baolina ireny dia raha vao 22 mètres ho andry zareo atsalovana zany tombony ngezabe ho anatsalovana tsy nahafatesana an'le baolina teo dia lasa ny takabaolina atsalovana dia ahoana ny amin'ny Ambohimanarina Zako mitarika baolina dia tsy mipasy aloha tratran'ny plakage zay vao spontané nanao fahatsoana tsy namaha plakage indray zareo atsalovana dia penalité ho an'ny Ambohimanarina lao vinaingana dia lasa dia tsisy miplaky mihitsy atsalovana zany larana fa 20 Ambohimanarina zamaniva tsy io zany tojo dia mbola tsy very ihany bola fa namana Ambohimanarina dia zay vao misy plakage dia mbola tsy nisy nanao anava Ambohimanarina pasy anavany nataona Ambohimanarina dia mele ho anatsalovana anjarana Ambohimanarina zay zao no midongy aty amin'ny tanina atsalovana fa saingy tsy mety mahafaty baolina Ambohimanarina aloha iny lay baolina hitantsika teo dia pasy anavant nanao pasy anavant dia mazava ho azy fa mele baolina tsy azo atsipy makany aloha mele ho an'ny
manatsalovana fa na izany naty zany mbola mifatry ny 12 metatra natsalovana misy an'izany mele zany azo lazaina fa mbola avantage na manarina ihany na dia tsy izy ara no manao ny introduction eo amin'ny 10 minitra eo angamba sisa dia hifarany ty lalao ty mbola manatombo amin'ny isa 13 zareo atsalovana lasa ny tsipy baolina voaka ho anatsalovana ny baolina amin'ny alalany taka baolina be ry aloha ary manao hoana mahita tosy sa tsy mahita tosy dia mahita tosy tsara tare any amin'ny tanina manarina ary zareo atsalovana ny demi moa zany ho andry zareo atsalovana dia efa nisy olo efa niala ny larana fahasivy teo ty Michel dia efa hitsola indray zany zao no demi andry zareo atsalovana zay efa azo lazaina hoe mpilalao tranainy ihany fa ilaina ihany nefa nitraika efa miaraka amin'reto zanony reto zany dia lasa aloha ny tsipitosy dia lasa ratsalovana lasa manarina baolina dia mbola tsy very spontané ho ana manarina dia manao hoana dia misokatra aty amin'ny 3 quart dia miezaka manafika mbo manarina dia tratra amin'ny placage dia mene spontané dia mivoaka aty amin'ny 3 quart aty larana varoapolo mbo manarina ihany dia manao hoana dia atsalovana roa lahy mihitsy aloha mitazona azy zany dia miforona ny spontané dia mivoaka ho ana mbo manarina ihany ny baolina any amin'ny larana fahavalo dia tratrany dia miforona molina ho ana mbo manarina dia mivoaka tray baolina ho ana mbo manarina ihany tsara tare aloha hatreto fa mbola tsy very ny baolina dia aty amin'ny 3 quart aty dia any amin'izy zany any amin'ny bolo larana fahafito novasivy bolo dia fa mivoaka ny baolina dia lasa tray amin'ny 3 quart ary dia tsara tare zany fanafihan zany efa surnombre mbo manarina any dia manao hoana tsy very mihitsy zany baolina zany tsara tare le fanafihana dia tratra amin'ny placage eo dia manao hoana dia forona molina dia mandroso voaka ho ana mbo manarina ihany ny baolina dia lasa ndray aty amin'ny 3 quart aty tsara tare aloha zany fanafihan zany fa dia tena mandroso dia tratra amin'ny placage dia mele spontané dia mivoaka ny baolina ho an'izy ao mbo manarina ihany dia mivoaka aty amin'ny 3 quart aty mbola tsy very aloha hatreto misy pasy hafa avy zany fa dia mandeha eny aloha ny baolina ho ana mbo manarina larana faharoa amby 20 dia tratra amin'ny placage dia forona mele spontané dia mivoaka ho an'izy amin'ny baolina ho ana mbo manarina ihany aiza soutien tandrema fa ohatrany tara ny soutien dia lasa nambo manarina eny aloha ny baolina voaro tsara aloha ny baolina hatreto dia mivoaka ho ana mbo manarina dia manao jeu d'avant manao pick and go eo ihany dia ahoana eo jeu d'avant eo ihany zay le pick and go zay tsy mivoaka any amin'ny 3 quart ny baolina fa dia ao anaty avant ihany tandrema tonga anaty amby maty ny baolina tsara tare maty nambo manarina ny baolina ese tsara tare zany pick and go natao nambo manarina teo zany ka tsy voatohany zareo atsalovana mihitsy ese eo nambo manarina 12 minitra be zao ny dia davana ny nisininy asta ese eo nambo manarina eo amin'ny 2 minitra sisa 2 minitra sisa ny ilalaovana misy mpilalao voadona moa zany eo mandry zareo atsalovana miampy 10 aloha zany nisany miampy 10 aloha zany izy nambo manarina eto tamin'iny ese iny fa mbola ho tsara ina amin'ny baolina raha maty but après ese io zany dia miampy roa le 10 dia lasa fito raha tsy maty io dia mijanona ho valo zany ny isany ambo manarina fa raha maty io dia lasa folo nisany ambo manarina fa dia valo aloha zany ambo manarina taoriny ese iny ho tsara ina ny ese tsara iny manamarika fa voatsindry ny ese iny 9 seconde aorina iny tsy maintsy voatsara ny baolina zako ny makabahana zany tsara an'izany baolina izany dia manao hoana lasa nidaka baolina zako ary dia maty ara-dalàna tsara tare maty ara-dalàna mbola manam-potoana tsara mbo manarina zany anenjehana ny isy io satria na seconde ray raha dia mbola mety ampivadika anisany amin'ny soraitra be telo ny elanelan'isany amin'ny soraitra be raha tafiditra ane zany le bola ny tsara iny ambo manarina teo dia 13 ny teny ambony solaitra be
zay le ozy izy anao hoe iny baolina ripotsiny iny a taky iny aneriginany zao lasa 13 minitra sisa dia ho tapitra ty asa aloha anahoana no mety fiovany zay aloha nesta ia fa dia anjara ny tsalovana aloha zany nanao ny coup de renvoi zany hoe manana herijika zany aloha mbo manarina ahazo an'io baolina io dia manao fanafihana zay fa naneno ny gonka lasa nidaka baolina zay le fampiasahana teo efa naneno ny gonka tokony natao zay tsy avery an'iny baolina iny fa dia avery moa zany le baolina nanao en avant nanao en avant ry zareo ambo manarina dia rava ho azy ny baolina rava le baolina zany tena mbe folo atsalovana folo ambo manarina zay zany vao nahita fandresena zareo atsalovana tao anatin'ity top 20 ity fandraisana roa hoan'ny ambomanarina ary faharesena ray ho amin'ny androany ary faharesena ray kosa no hoan'ny VTM fandraisena ray ho amin'ny androany anisany dia miady koa ny ao anatin'ny vondrona azy misy an'ny zareo reto anisan'ny ekipa aloha hoe qualifié vonjimaiky aloha zany rotonta eny ambonin'ny kianja zay ihany koa no anaovana veloma ho anao any tokantrano zay nanaraka ny fandarana live sport amin'ny androany niainga mivantana avy ety amin'ny kianjan'ny Maquis de Madagascar tsika ao anatin'ny gold top 20 makasitraka anao any tokantrano nanaraka anay hatramin'ny farany ankasitrana ihany koa ianao nesta teto amin'ny lafin'ny fitantarana na me aza fafapo hoan'ny tany tokantrano saotra betsaka dia manome fotoana antsika indray ho amin'ny fotoana manaraka veloma tompoko amin'ny heriny toy izao indray